Avertissement na suspension no ataon'ny fitondram-panjakana nefany a fermeture no ataony. De tsy mety zany zavatra zany, zay no mahatonga an'ireo vahoaka ireo zany a mi-se manifester zany a, manome ny message fa malahelo a ny vahoaka ny Vakinankaratra, ny vahoaka malagasy satria fanapotehana mety fa tsisy fihavanana zany fa mifamotika tanteraka. Misaotra betsaka indrindra monsieur le député fa mbola azo nitenenana an'izay fa ialako tsiny indrindra fa ny antony ahatongavanay eto zany dia satria voasakana ny volam-bahoaka. Dia raha ohatra azonao atao ny miresaka amin'ireo olona izay manakana azy ireo dia mba avela malalaka fotsiny ny lalana handeha ny tomobile fa za moa efa tafita izay hafatra izay no tenenina eto izay. Fa raha ohatra ka mety dia mba iangavio ireo olona ireo hanalana azy moramora tsy misy ny fitamborana amin'izao fotoana izao. Misaotra betsaka anareo aloha misaotra ihany koa amin'ny maha loholon'i Madagasikara no tenenako eto. Ny loholona moa anatin'ny andraikiny ny fiahiana ny vondrona ara-ekonomika sy ara-tsosialy ihany koa eto amin'ny firenena. Ary ny vondrona ara-ekonomika, organisation économique ireny, secteur privé ho an'ny sehatra ekonomika rehetra rehetra ny investisseur. Izao zavatra miseho izao izany dia fanehoana ny olona malahelo izahay, fanehoan-kevitra ny amin'ny hoe aiza ny fiarovana ny orinasa malagasy na ny vondrona ekonomika malagasy na ny fanjakana tokony hiaro ireo no manao zavatra tsy mety ohatr'izao. Izay voalohany. Faharoa, tokony hoe hanara-dalàna daholo isika rehetra rehetra. Ny orinasa pipeline manara-dalàna satria manatanteraka anie izy ilay process le permis environnemental tsy vita iray andro iny fa ana processus io an. Be dia dingana maromaro no natao anatin'io. Le pipeline nefa aloha Avertissement na suspension no ataon'ny fitondram-panjakana nefany a fermeture no ataony. De tsy mety zany zavatra zany, zay no mahatonga an'ireo vahoaka ireo zany a mi-se manifester zany a, manome ny message fa malahelo a ny vahoaka ny Vakinankaratra, ny vahoaka malagasy satria fanapotehana mety fa tsisy fihavanana zany fa mifamotika tanteraka. Misaotra betsaka indrindra monsieur le député fa mbola azo nitenenana an'izay fa ialako tsiny indrindra fa ny antony ahatongavanay eto zany dia satria voasakana ny volam-bahoaka. Dia raha ohatra azonao atao ny miresaka amin'ireo olona izay manakana azy ireo dia mba avela malalaka fotsiny ny lalana handeha ny tomobile fa za moa efa tafita izay hafatra izay no tenenina eto izay. Fa raha ohatra ka mety dia mba iangavio ireo olona ireo hanalana azy moramora tsy misy ny fitamborana amin'izao fotoana izao. Misaotra betsaka anareo aloha misaotra ihany koa amin'ny maha loholon'i Madagasikara no tenenako eto. Ny loholona moa anatin'ny andraikiny ny fiahiana ny vondrona ara-ekonomika sy ara-tsosialy ihany koa eto amin'ny firenena. Ary ny vondrona ara-ekonomika, organisation économique ireny, secteur privé ho an'ny sehatra ekonomika rehetra rehetra ny investisseur. Izao zavatra miseho izao izany dia fanehoana ny olona malahelo izahay, fanehoan-kevitra ny amin'ny hoe aiza ny fiarovana ny orinasa malagasy na ny vondrona ekonomika malagasy na ny fanjakana tokony hiaro ireo no manao zavatra tsy mety ohatr'izao. Izay voalohany. Faharoa, tokony hoe hanara-dalàna daholo isika rehetra rehetra. Ny orinasa pipeline manara-dalàna satria manatanteraka anie izy ilay process le permis environnemental tsy vita iray andro iny fa ana processus io an. Be dia dingana maromaro no natao anatin'io. Le pipeline nefa aloha.